Hazavana ny ministeran'ny fahasalamana ny tolakandro teo fomba ifafanao ny ministeran'ny fahasalamana sy ny mpiara-miombonantoka aminy hatramin'izay ny manao fifampiresahana manokana ambava na antsoratra tahaka ny taratasy ny voaka omaly teo mialohany sy ny tena fifanarahanm-piaramiasa ofisialy atao eo amin'ny setra ny fahasalamana ka mandalo ny ministeran'ny rambahiny araky ny taken'ny gouvernement tao ny sekretera général ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka androany tolakandro tsy miady amin'ny fanjakana fohy be ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ary manaiky sy manaraka ny toromarika avy aminy tafiditra ao anatin'ny fitsinjovana lavitra ataon'ny ministeran'ny fahasalamana hiatrena ny aretina covid-19 ny fanaovana fangatahana maika analefa ny ministera mampitsabo azy ireo fitiavana doni omega ranefjona nanaiky ny tompona andraikitry ny ministera ny fahasalamam-bahoaka fa avao amin'ny ministera ny taratasy ny voaka ny 20 jolay 20 izay misy ny soniny ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ny professeur Amadamad taratasy izay fanehoana antsoratra ny dinika eo amin'ny mpiara-miombonantoka sy ny ministera izay efa fanao hatramin'izay ho fifampirarahana amin'ny setry ny fahasalamana aorian'ny fifampiresahana kosa ka ahitana valiny mahafapo fa mandeha ny antanatoetra samihafa toy ny fampahafantarana ny gouvernemanta sy ny ministera rambahiny ny vokatry ny fifampiresahana sy ny fifanarahana atao. Tonga le hoe tsy nandry an'le conseil du gouvernement na hoe nandalo ministère des affaires étrangères fa tonga dia nanefa ny taratasy. Ny fiaramiasa amin'ireo mpiara-miombonantoka ireo manaraka an'izay fepetra izay foana fa misy le atao hoe karazana atao hoe dindinika mialoha iny zany mbola taratasy nalefa hoe iza no se positionné rehefa mandeha le positionnement dia mandalo amin'izay ambaratonga andrafitra voalazanao rehetrarehetra izay le izy. Misy fuite zany au niveau du ministère? Tsy nyketo niveau ministère angamba le fuite raha izahay no milaza an'ilay izy satria le izy hitanareo amin'ny atao hoe amehana salama zao tsinona misy nefa teknolojia mailaka sy ny sisa tena lefa mailaka le izy amin'ireo dia zay no zavatra nisy. Miara-miasa amin'ireo PTF ireo dia tsy maintsy mifampiresaka mialoha hoe zahay manana tetikasa ohatran'izao na zay manana filana ohatran'izao dia mandeha aloha zay dialogue zay iny resaka ohatran'izao ataontsika zao fa rehefa avy eo ihany koa iny afaka mitendra zareo manao rata ary makaty aminay aloha le manoratra makany aminy tsy midika zany fa hamaly positif an'iny izy hoe azo antoka 100% fa matérialisena zay le échange zay azonareo dia tsy maintsy manoratra zany ministère ny fahasalamam-bahoaka manome an'le accord amin'izay izy rehefa avy eo dia iny amin'izay no entintsika makany amin'ny ohatra hoe makany amin'ny ministère des affaires étrangères arakaraka hoe bilatéral samana samy miakatra makany amin'ny conseil de gouvernement l'exemple typique zao dia zao ny fampiresaka ny ministère ny fahasalamam-bahoaka sy ny ambassade ny Japon eto Madagasikara dia ohatra hoe manaiky ny japonais ao anatin'ny lutte contre ny coronavirus dia misy ny atao hoe fonds de contre-valeur efa nisy taratasy zany nosoratan'ny ministère ny fahasalamam-bahoaka nakany amin'ny ambassade ny Japon dia manaiky izy dia namaly izy fa rehefa nivaly amin'izay ny officiel dia iny nentina tany amin'ny conseil de gouvernement sy mandalo zany ao anatin'izay conseil de gouvernement zay sy conseil de ministre zay ny ministère des affaires étrangères dia nisy ohatra fanapa-kevitra tao anatin'ny conseil amin'io zavatra io zany dia reto ministère reto amin'izay miara-miasa amin'ny fomba ampiasana ny fonds de contre-valeur io ohatra zao zay. Tsy misy firenena afaka milaza ho manana fitaovana feno sy ampiatrehana ny aretina ho ny sekretera jeneraly na misy aza ny fampitaovana marobe ho avy anampisa ireo misy amin'izao fotoana izao nafara ny fanjakana malagasy antony nandraisany ministera ny fanapa-kevitra anao ny fangatahana anampisa ny fitaovana ho fitsinjovana ny ho avy. Resakantsika atao ireo fitaovana zay efa ampiasaina amin'izao fotoana zao efa tany amin'ny volana mars avril tsika no nanao ny commande an'izany misy nefa tonga efa nampiasaintsika misy nefa ampiasaina misy ny mbola ho avy ny fiadinan'ny république ny avy any amin'ny primature ihany koa dia miara-miasa ministère ny fahasalamam-bahoaka mifanampy hoe ahoana ny ahafahana mahazo ireo fitaovana ilaina fa isika koa zany satria mbola tsy fantatra mazava ovinany mety ho tapitra le izy nefa le aretina atao hoe miparitaka mirongatra hatrany amin'ny faritra hafa ihany koa dia tsy maintsy aloha zany le hoe mitsinjo mialoha an'izay zavatra zay dia mifanampy dia manamafy an'izay hoe fiara-miasa amin'ireo mpiara-miombonantoka zay mba hahafahantsika zany mandresy ity valana aretina ity. Tsy misy olana amin'ny fanjakana ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ary manaraka ny baiko ny fanjakana fohy be. Miady amin'ny fanjakana ve zany zao ny ministera ny fahasalamana?
tsy miady amin'izaniza ministeran'ny fahasalamam-baoaka miady amin'ny aretina ministeran'ny fahasalambaoaka fa tsy miady amin'izaniza ny ministeran'ny fahasalambaoaka koa araka zany a araka ny tomarika azony a dia mandray ny adidy amanandraikitra miasa zany ary tsy miasa rery fa miasa ihany koa miaraka amin'ireo atao hoe ministera hafa ohatra ao anatin'izany ady amin'ny coronavirus izany miara-miasa ihany koa amin'ireo mpiaramimbonantoka zay efa mahazatra tsy zavatra vaovao zany satria tsy niady amin'ny coronavirus ihany ohatra ny araha-miasa amin'ireo mpiaramimbonantoka fa maro ireo atao hoe fanatsarana sy fanamafisana orona ohatra ny rafitra ara-pahasalamana dia manana ny mpiaramimbonantoka amin'izany tsika nandray ny mpanao gazety ny TV Plus Madagasikara ary nanaiky namaly makasika ny resabe momba ny taratasy ny voaka teo anivony ministera ny fahasalamam-bahoaka ny sekretera jeneraliny Androany Tolakandro.